Mananjary mi, Mananjary mi ara, izany ny fitenin'ny olona avy any Mananjary mba ilazany fa Mananjary dia tsy atsimo atsinanana mihitsy fa atsinanana. Sy magnano avao sy magnano gda ny avy ao Mananjary fa dia magnano mi, magnano kd. Anisan'ny mampiavaka an'i Mananjary, mitovy amin'ny tanàn-dehibe rehetra amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara, ny fizaran'ny tanàna roa mazava tsara. Ny ilany atsinanana dia eo anelanelan'ny ranomasimbe Indiana sy ny lakandranon'i Pangalana. Ao ireo toeram-pivarotana isan-karazany na ny lehibe na ny madinika na ny bazary. Tsy midika akory izany hoe tsisy toeram-pivarotana ankoatra an'io an, fa any no tena misy ny toeram-pivarotana lehibe. Any ihany koa ny ankabeazany, ny ankabeazan'ireo birao isan-karazany, na biraom-panjakana na biraon'ireo orinasa tsy miankina amin'ny fanjakana. Somary mba ho entiko ihany ianareo hitsidika an'izany tanànan'i Mananjary izany. Raha ampitahaiko amin'ny tanàn-dehibe rehetra amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara dia anisan'ireo tanàna tsara firafitra satria manana an'ilay antsoina hoe plan damier namboarin'ireo vazaha mpanjanaka tamin'izany fotoana izany ny firafitry ny tanànan'i Mananjary. Manana torapasika tsara ihany koa i Mananjary, indrindra fa aty amin'ny faritra atsimon'ny tanàna izay madio amin'ny ankapobeny satria akaiky ny vinany. Ny vinany moa dia marihiko fa toerana anisan'izay faran'izay fady ary mandrivotra be ny moron-dranomasina na dia andro tsara aza. Indrindra moa Eritreretinareo fa tamin'ny andron'ny Batsirai, cyclone, sy Emnati, toy izao ny takaitra navelan'izany cyclone nandoza izany. Potika ny ankabeazan'ny trano rehetra, na tranom-panjakana na trano na orinasa tsotra, na tranon'olona tsotra aza dia saika potika avokoa. Indrisy, ny ankabeazan'ny tranom-panjakana dia tsy tafarina. hatramin'izao tsika miresaka izao. Ny tranon-dry zareo ao ministeran'ny fitantanam-bola, ny amin'ny chambre de commerce, ndao anie tsy fohantsika ato anatiny ato e! Zao. Ny tafo tsy misy intsony, ny tena voa mafy service des domaines. Na ny ambony rihana izay tsisy intsony ho raisina na ny kely aza, hatramin'ny tafo tsy misy intsony. Ndao indray anie ho tsidihantsika ny ato anatiny ato e! Zao ny birao amin'izao fotoana izao tompoko, nalaina tamin'ny volana oktobra 2024 izao sary izao. Ndao anie hidirantsika ny ao anatiny. Zao sisa ireo antontan-taratasy mikasika ny fananan-tany aty amin'ny distrikan'i Mananjary. Mananjary, renivohitry ny faritra Vatovavy. Henoinareo izany feo izany? Henoy. Feona ramanavy, chauve-souris, feno ao, ao amin'ity birao ity. Raha mbola azo antsoina hoe birao moa izao. Ireo ny taina ramanavy. Raha na nanana fahafahana mamoaka fofona amin'ny vidéo dia navoakako ny fofona. Fofona taina ramanavy. Guano. Azo atao zezika. Mety hametra-panontaniana ianao hoe aiza moa zany izao ny mpiasa satria ny biraony zao, zao ny biraony, zao ny ao ambony rihana, aiza ny mpiasa hozy ianao no miasa? Eo an-davarangan'io tokotany.